Tontolon'ny tantara. Fotoanan'ny tantara. Atolotry ny. Tontolon'ny tantara. Ho anao izao. Androm-paty. Nosoratan'i Fihobiana. Ireo hanome aina ny tantara. Les mecs. Anjary Liva. Ary Liva. Ary Salohy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Ony Mihaja Nirina no nanatontosa. Niantso an'i Dady raha omaly dia efa niresaka ny datin'ny mariazinay koa ry zareo. Maninona tsara? Izany hoa! Niantso an'i Dady raha omaly dia niresaka tamin'i Dada sy Mama izy. Dia mety amin'ny iray volana izay midina any ambanivohitra manamafy tsara an'ilay daty. Dia tian'ny ray aman-dreninao ve izy? Ieko! Izy sy Dada aza ange tena mifankahazo be mihitsy e! Hay! Dia hivady izany nareo? Ieko! Sady rehefa tena nandinika aho dia. Dia? Dia elah no atao vavolombelona amin'ny mariazinay. Ao fa hita eo izany e! Ohatran'ny hoe tsy faly izany mihitsy koa nge elah izany e! Fa maninona anefa e? Tsy hoe tsy faly aho fa. Fa maninona? Tsy dia azoazoko loatra iny bandy iny ny tena marina e. An? Fa maninona anefa izy e? Izy ary tsara fanahy be ko. Tsara fanahy? Maninona zao raha tsy manao fitsiky maneso be ohatran'izany? Izy nge le tsy tena tiako e. Dia izy koa haiko fa tena tia ahy. Manahy ihany ary Fanja. Mbola tsy dia zatra azy fotsiny lahy dia izay no mahatonga an'io. Rehefa zatra sy fantatr'elah tsara izy an, dia ho tian'lah amin'izay. Angamba akiko. Fa inona anefa no tena olan'iny bandy iny amiko e? Aizako, tsy misy ankasitrahany daholo izay ataoko rehetra. Ka tsy hoe tsy mankasitraka ange izy e! Fa inona? Izany resakareo lazainao amiko izany dia tena efa porofo hoe tsy tiany aho. Tsy mbola zatra an'lah fotsiny letsy izy ah! Izy ange efa ohatran'izany foana e! Hay! Hum! Raha azoko tsara zany. Dia inona? Tsy hoe zany tsy tiany fa ze sipanao mihitsy no tsy tiany. Tsy azoko. Zany koa ve dia tsy azo e? Tianao izy fa tsy mahasahy miteny. Dia mody saro-piaro be amin'izay mba tsapanao. Tsy hoe mime ny teninao aho fa mampime kosa elah e! Izy ary izao tsy mieritreritra an'izany akory. Hoy ianao? Aiza ny halalanao an'izay tena any am-pony any? Eny e, marina hoe tsy haiko ny any am-pony, kanefa haiko fa tsy marina izany. Sady ovay amin'izay koa izany resaka izany ka! Nga tsy misy resaka hafa mihitsy e! Fa tsy raty ve io mirevy ao anaty bar io izany e? Hum, tena izy mihitsy io. Hay izao ny ataon'lah rehefa tsy eo Fanja. Mody hoe hendry e, tsy misotro e, tsy mifoka e. Nefa aiza izay eo? Aleo mihitsy alaiko sary dia asehoko an'i Fanja ity hadalana ity. Zay. Mahita tsara ialahy androany ry Rado. Ny namako no mba hianaran'lah hanafenana ny toetram-boay e! Diso kajy aloha elah raha izay e! Ary aleo aho handeha fa sao dia hitany eto. Shh! Io fa hitany mihitsy hoa! Shh! Ary miantso anah anie izy izany e! Aleo rangahy modiana tsy heno aloha. Za koa kamo be le tsara velatsihy. Ah, ny akama a! Inona koa ary ty mody mitapy be ty? Avia aloha mandrosoa mba manalanala kely miaraka aminay eto e! Aza mihafahafa mihitsy elah! Dia ahoana ilay tsiribainina? Inona no ataonareo aty? Dia hoe tsy halazako ve rehefa mampiresaka anà? Tssy! Vao may aza ampitomboko ny tatasikako. Ary aleo mody valiana sao dia lazainy fa miavona eto koa za e. Tsisy pasy lesy ity ry Rado a! Fa inona moa izany ny ataonareo aty e? Nga moa tsy hoe dadapasy kely indray? Sa dadapasy misotro toaka? Aiza kosa lesy e! Mba manala kely fotsiny e! Manala kely fa fetin'ny sipa akamako ity mantsy androany dia izay ny anton'izao fety kely izao. Ay! Hum? Eo mandraisa kely aloha. Misy mafana tsara ireo dia misy ho an'ny tsy misotro toaka ihany koa. Aza mihafahafa letsy ry bainina fa tsika samy tsika ihany reo a! Hum, misaotra fa toa tsy misy mety amiko mihitsy izy ireto ka. Angata-dalana lesy loha a! Mazotoa nareo. Ah, afaka hividianana jus anie lah raha ohatra hoe tsy misy mety amin'lah reo e! Hum. Sady mba fanasana kosa ve lesy dia lavina kitsirano be ohatran'izao a! Aoka marina hoa e! Nefa anie lah mba bady milay ihany e! Aa, za lesy tsy misotro a! Sady mbola maka kely koa ny tena marina e! Mba ray vera fotsiny letsy e! Sady tsy amin'ireto anie izany fa hividianako jus an'lah e! Aza lavina letsy fa inona koa ary ty? Eny ary e! Fa ray vera ihany a! Eny letsy ry bainina! Ah, serveuse! Jus glacé ray! Kay, fa maninona koa ary izany lohako izany? Marary mila ho vaky mihitsy izy izany. Kay. Taitra ny mamy lava? Oay, ndry koa ki manaitra. Atao inona ireo valizin-dry ireo? Atao laoka. An? Fanaovana inona ny valizy any aminareo? Tsy azoko. Hum, tsy manam-potoana be dia be hanazavana an'izany aminao aho e. Ity ny lakile an-tranonao dia misaotra indrindra nampiantrano ahy tato nandritra an'izay fotoana maro izay. An? Fa ndeha ho aiza ndry e? Dia fa maninona koa no tampotampoka be sa misy marary any ambanivohitra angaha? Ny fianakaviako aza mba rarianao harary a! Hum. Ka ndeha ho aiza ary ndry e? Dia fa maninona no hoe androany mihitsy? Niova be ianao ry Lanto a! An? Tsy afaka ny hatoky anao intsony aho satria ianao aza kay efa mandray zava-mahadomelina. Dia inona no ataoko raha sanatria araraotinao ato aho? Fa ianao ve adala e? Za ve dia hahavita an'izany? Sady zava-mahadomelina inona koa izao izany resahanao izany? Fa ny molon'ny fo anao omaly namparary ny lohanao io f'inona indray? Fanja, fa za moa taiza omaly e? Tsy haiko e! Jereo ary mbola tsy misava foana ny molonao. Hum, aleo za handeha e! Aa, ok aloha vetivety. Rado no nanatitra anah teto? Ie, mbola nahavita nanatitra anao taty izy na dia efa tara tany am-piasana anie aza. Aa, tsy marina izany. Izy mihitsy aza anie akia no nampisotro anay e! Ary jus no nifanarahanay fa tsy izao mihitsy. Humm, izay fa mazava amiko ny tiany hatongavana. Dia izy indray izany no lazainao fa mandainga? Ie, tena mandainga mihitsy izy. Sady mino koa aho fa izy daholo ny ao ambadik'izao rehetrarehetra izao. Izy efa nanavotra anao indray ve no mbola ratsianao e? Hum. Hum, andeha aho e, veloma ianao. Aa hoa, tena marina ny zavatra lazaiko an-dry. Ndry ne namako e! Ahoana ny asahiako handainga amin-dry? Ary andraso fa asehoko an-dry ity porofo ity. Mety ho aty vetivety anie io telefaonina-ko io e. Nisy sariny sy vehivavy marobe tao anaty bar tao amin'io telefaonina io nalaiko omaly. Dia tsy mpifoka môly izany koa za fa lainga daholo izany. Eny. Hum, dia mba asehoy amiko ary izany sary izany. Andraso vetivety ary aloha. Zay ve tsy hita ihany e? Andraso aloha e. Nga moa tsy izany sary izany no tokony ho eo amin'ny voalohany eo raha izany ny sary nalaina farany? Maninona an'izay tsy hita ihany? Ao hoe jerevako azy mihitsy e. Aiza? Aiza izay sary eo? Aiza izany sary izany? Andraso aloha e. Tena nisy sary nalaiko mihitsy ka. Za koa aza mba gaga hoe fa nankaiza ilay izy. Humm, ok, ok fa haiko e. Nofafany tato izany iny sary iny. Hitany fa tsy nisy code ny findaiko dia nararaotiny. Mangina ianao fa marikoriko e. Efa hita izao fa mpandainga dia mbola mampiady olona koa. Fanja. Tsy nampoiziko mihitsy hoe ianao no hanao an'izany. Humm, veloma ianao e. Fanja! Fanja! Fanja, henoy aloha aho zay e! Tsy nenoiny akory ny antsoantsoko fa ny lalany ihany no zoriny. Dia handeha ho aiza hono izany izy izany izao? Hum, mbola reraka be koa aho ka. Aleo amin'ny manaraka mijery an'izay misy azy. Aleo hiverina hatory kely aloha sady handinika an'izany fiainana izany. Ato ve ny tranolahy? Eh, mahatsoaka ry mpanjaka vavy a. Misaotra. Tonga soa ato amin'ny lapa. Tena lapa mihitsy. Fa tena anao tokoa ve ity trano ity e? Eny akia ry malala a. Sa mila porofo mihitsy ndry? Ie. Tena tranona mpanankarena ange izao ry malala e. Zany a. Vao jerena fotsiny ety ivelany dia efa azoko sary an-tsaina sahady ny ao anatiny. Taiza no nahitanao vola anaovana an'izao rehetra izao? Miasa akia. Rehefa miasa tsara sy manana tanjona anie ry piso dia tanteraka foana izay iriny e. Izany e. Etsy ankilany, ny fiaretana sy ny fahendrena. Mody ventiny tokoa akia ny rano natsakaina. Izao no vokatry ny ezaka hatramin'izay. Mino aho fa tian-dry kosa ilay trano a. Ie. Tiako be mihitsy. Dia ndao amin'izay ary handroso fa lany andro eto am-pitsanganana eto fotsiny ny farany. Ndao letsy ah. Ahoana? Afa-po ndry? Ie, tena afa-po be mihitsy. Sady mahay mikarakara sakafo be elah a! Na izaho aza ve dia hahavita matsiro be ohatran'ireny? Mahavita foana akia ndry fa inona ary ity a? Ah! Ary matoria amin'izay fa efa alina be anie izao e! Eny letsy a! Vonjeo re olona! Vonjeo! Malala a! Ianao ve izany zazakely mitomany mafy be izany? Dia dia izany olona miantso vonjeo izany koa? Aza vonoina re izaho e! Aza vonoina! Fa ndry ve adala e? Matoria fa zanak'iza koa no hitomany eo e? Sady tsy misy an'izany fa matoria. Tsy ianao ve izany e? Izany mika mafy be izany. Sady ohatran'ny hoe avy any ambany ange izany feo izany e. Hmm. Tena tsy maheno an'izany mihitsy akia. Dia matoria moa ka. Izany hoe mbola hifoha maraina rahampitso e. Ka avelanao ao fotsiny ve izany olona miantso vonjeo izany fa tsy mba ho jerena aloha e? Ianao ve adala e? Ko raha tsy mitapy ako. Iza no malala na mpamosavy izany henonao izany? Maty ihany aho. Tsy mpamosavy re izany e! Mpamosavy koa ve dia hitomany tsy mijanona ohatran'izany? Tena olona mila vonjy izany fa andao jerena e! Aa! Io ny tahotra dia andana ary mazoto ianao. Aiza ary e? Hum, aleo mihitsy aloha jereko fa tsy mandry ny saiko ka. Hum. Ty, dia mitandrema ihany ianao a. Eny re ry malala. Dia tena lasa tokoa izy. Hum. Mahasahisahy koa ianao izany ry Fanja a! Toa ilaiko raha izany, fa tena naheno feo tokoa ve aloha izy e? Sa ve sanatria ka mpamosavy izy dia izay ny fika mody ialana eto akaikiko? Aa, toa tsy mitombina izany eritreritro izany. Za ve lolo sanatria? Dia lolon'iza anefa? Fa aiza ary izany feo izany e? Efatra ary amin'ny rihana ambony ary no henoko kanefa dia vao mainka manalavitra ahy ilay feo. Avelao izay mianaka andre. Za ve sanatria ka mpamosavy araka ny filazan'i Rado ilay olona nitomany be teo e? Avelao izay mianaka andre. Ah, fa tsy mino an'izany aho. Tena olona mila vonjy mihitsy no henoko teo. Andraso e. Aza vonoina re za e. Aza vonoina. Mankaiza koa ity varavarana ity? Ary tsy hitako ity tamin'izaho nijery ny efitrano rehetra tao a. Avelao izay mianaka andeha. Andraso e voaiko. Jereo. Ay, tena mafy tokoa izy izany. Ary midy lakile mihitsy kay a. Raha ny fahitako an'ity efitrano ity aloha dia efa ela be mihitsy no nivoha farany e. Jereo moko. Ny hidin'ny varavarana aza efa tena harafesenina be. Ndraso aloha andramako atosika farany e. Isa. Roa. Ary iza koa izany? Sarato ve? Aa, olona saro-tahotra be iny ve dia hasahy hidina aty? Ndraso aloha vonoiko ity torche ity. Dia aleo za haka sisiny tsara fa sao dia sanatria mantsy ka olon-dratsy izany. Sady efa miha manatona koa izany feo izany ah. Iny misy olona nidina ny tohatra. Maizina be koa moa amin'ity lalantsara ity dia tsy hitako hoe izy iny olona iny. Andraso hoe. Vehivavy izy izany ah. Ary ah? Ary mitrotro zazakely izy ah. Dia ho sanatria ve ka ity vehivavy ity ilay nitomany mafy be teo? Loza fa latsaka ilay torche ity an-tanako. Avy hatrany dia nirehatra. Hitany aho. Ary iny izy, iny tany manatona ahy iny. Manao akanjo fotsy be izy izany. Mirebareba amin'ny tany koa ity akanjony dia tsy hitako ny tongony. Tarafin'ilay torche ny tarehiny dia dia dia. Mama! Mama! Calme aloha ndry e. Fa misy inona? Ah? Nanofy ratsy angaha? Ah, ah, fa izy iny, izy iny Rado ah. Iza ahoana? Iza no maninona? Ao tsara ve aloha ndry ity? Izy iny vehivavy mitrotro zazakely iny e. Ie, iza hoa iny? Ah, misotroa aloha ndry rano. Ah? Tena tsy ao mihitsy ndry izany ah. Ao, sotroy moramora ity. Aoka izay. Iza hoa ilay vehivavy teo iny e? Dia zanak'izy iny nitrotroana iny. Ah? Malala, nanonofy ndry. Ah? Dia olona tao anaty nofy fotsiny izany fa tsy nisy an'izany e. Ah, mitony tsara mihitsy aloha ndry ka. Nofy? Kanefa ary nge ilay izy tena niainako mihitsy e. Ka rehefa manonofy anie ny olona anankiray dia ohatran'ireny hoe tena iainan'ireny mihitsy e. Nofy fotsiny hoa izany fa dia aza alefa lavitra ny saina. Mangalà aloha aina androany e. Miasa saina be loatra angamba ndry dia lasa tafanofy ratsy mihitsy. Eny letsy a. Sady reraka be koa nge ny vatako e. Marina raha vitan'izay raharaha akory aza. Tsy maninona izany fa mangala aina aloha e. Misaotra malala. Fa zanak'iza koa ary izany mitomany mafy be izany e? Marina raha mba misy akan'aina mihitsy. Hum, aleo jereko fa tena mahasosotra mihitsy ka. Rehefa tsy vita rangahy maninona raha tsy ateraka fa manakotaba olona fotsiny a. Aleo mihitsy andeha ho jereko any izany. Ah, ok aloha. Ity trano ity ah, mifefy. Izany hoe miala 10 metatra eto vao misy trano. Dia zaza maditra manao ahoana loatra moa no tonga aty ny fitomaniny? Hafahafa. Raha henoina tsara koa ilay feo dia tsy avy lavitra mihitsy fa ohatran'ny hoe ato an-trano izany. Dia ho sanatria ve ka marina iny nofiko iny e? Dia iza anefa ireny e? Sa vadin'i Rado taloha? Hum. Efa nanontaniako tsara izy tamin'izay vao niaraka hoe efa nanambady ve? Nolaviny avy hatrany ny fanontaniako. Efa nisy fotoana hafa koa namerenako nanontaniana azy an'izany saingy mitovy ihany ny valinteny azoko. Mbola tsy nanambady izy. Dia iza izany ilay mianaka kely tao anaty nofiko ireny? Hum. Aleo aloha ny fakako aina no tohizako e. Izany avy dia hitako isana saina. May, f'inona koa izany zavatra midoboka be izany? Avy dia ao an-dakozia indray izao izany. Sa nisy saka tafiditra tato dia nakorotany ny trano? Aa, aleo jereko any mihitsy aloha e. Ny masoko ve no mandroroa sa... Aa, oay, tena rà mihitsy ireny. Dia rà an'iza anefa? Hum, tena tsy mazavazava amiko ity trano ity ka. Mizotra mankaty an-dakozia ny dian'ilay rà. Feno rà avokoa ny rindrina sy ny gorodona rehetra. Rà an'inona ireny? Dia inona ilay ao an-dakozia ao? Andraso aloha alaiko tiako vavy ity ka. Tsy haiko mantsy izay miandry aho ao an-dakozia ao. Raha biby dia akatoko avy hatrany ny trano. Fa raha mpangalatra kosa dia velesiko amin'ity ny masony. Andraso aloha vahana moramora ny varavarana izay vao miditra. Za kosa anie efa niteny anao hoe mangalà aloha aina e. Dia inona indray ary mbola nataonao tany an-dakozia tany? Raha tsy nody aloha aho izany dia tsy haiko intsony izay niafaranao tato. Nisy zavatra nidoboka mafy be dia nidina aho nijery. Rehefa tonga tao nefa izaho dia izy no hitako. Misy lolo aho ato fa tsy tamana ato aho e. Atero any amin'ny lanto aho za Rado a. Matahotra aho. Tena matahotra. Tena misy lolo ato. Zavatra tsy mitombona mihitsy izany lazainao izany ry Fanja a. Tsy misy lolo izany re ato e. Ny sainao angamba no lasa lavitra loatra dia mamorona zavatra hatramin'ny masonao. Misy lolo hoa ato. Dia tsy mamorona izany koa aho. Tena marina ange hoa izany e. Atero aho zava-tsy tamana ato aho. Atero aho za. Ao fa hitako eo ary e. Dia miverina any amin'ny lanitra izany ry? Ie. Ao ary fa resahako izy rehefa hitako. Fa maninona izany Fanja no tsy tratra antso mihitsy e? Izy koa moa tsy niteny izay nalehany fa hoe handeha fotsiny. Ny dadany nefa niantso teo fa marary mafy hono ny mama ka mila mody aloha izy. Hum, dia ahoana re izany ny atao e? Ny tranon'ilay sipany iny koa mantsy tsy hitako hoe aiza. Eny fa na dia ny anaran-tanàna misy azy aza. Ny namany rehetra efa tapitra nanontaniako saingy milaza fa tsy nahita an'azy daholo. Izy koa nefa efa iray volana izay no tsy tonga niasa hozy izy ny tao am-piasanany. Dia ahoana re ny ataoko e? Sa ve. Sa ve inona moa izany? Aleo hikarokaroka ao an'efitrano eo aloha e. Sao ao ihany mba ahitana ny numéro an'ilay sipany iny farafaharatsiny. Aleo izay mihitsy rangahy ny atao a. Malala a! Fa rahoviana ihany hoa za vao mandeha e? Efa ho iray volana ange akia izay e! Hatramin'izao nefa tsy hitako ihany izay hevitra tapaka. Za nefa vao maika tsy tamana ato. Ianao anie ato tsy mijaly e! Efa sady tsy miasa ianao, mbola maka aina fotsiny dia inona indray? Raha hoe ampijaliako ianao dia hafa indray izay. Fa ianao anefa tsy mijaly. Fa inona iny vehivavy mampatahotra ahy isan'andro ato iny e? Inona iny aminao? Jereo nge za e! Vao iray volana za no nipetraka tato dia jereo fa efa mahia be mihitsy. Ny sainao no mamorona e! Sa ianao nanao fanamby tamin'ny zavatra tany dia arahan-dolo? Maninona? Ka maninona ary no ianao irery no mahita an'izany fa za anie tsy mahita e! Maninona fotsiny ianao izao raha miteny hoe tsy tamana aho dia alefako mandeha ihany fa tsy ny tranoko mihitsy no lazainao fa misy lolo? Aleo ary za handeha e! Aleo za handeha fa za tsy tamana ato. Ary mety ianao mihitsy no nanao ratsy tany dia za no misy mampitahotra. Zao dia zao dia ahoriko ny entako dia handeha za e! Ha! Hitanao izany? Ianao mihitsy no efa te hisaraka fa tsy hoe ny tranoko no misy lolo. Ahorono ny entanao dia ndana! Ndana mandeha any e! Veloma ianao e! Andraso e! Fa tsy ity ve ilay sipa niara-nirevy tamin'i Rado tamin'iny? Humm, tena izy mihitsy io. Aleo aloha anatonana dia anontaniana ny toeram-piasan'i Rado. Sady aleo araraotina e! Iza koa no mahalala na ito ny fomba anavotako an'i Fanja? Manahoana madama kely a? Tadidinao ve za? Ianao koa dia. Aiza ary ny hitadiavako an'izao olona rehetra izao e? 30 ny passage raha handeha ramose fa tsy eo mody mampiresaka eo. Lanto akia! Le bandy tsy misotro toaka niaraka nirevy taminao sy Rado tamin'iny e! Vao haingana kely anie izany e! Le tamin'ny anniversaire-nao iny, tadidinao ve? Anniversaire taiza? Ohatrizay. Aoka aloha fa tadidiko. Tadidinao? Ay, ianao le bandy mamo jus iny. Ah, ka inona hono ny atao anao ary e? Za mihitsy re iny e. Ay, tadidinao ihany kay za. Fa momba an'izay ny saika iresahako aminao. Hoe ahoana? Hoe sao mba hitanao hoe aiza no misy ny tranon'i Rado? Na ny toeram-piasany moa izany azafady e. Fa hitory azy ianao? An? Hitory ahoana fa tsy azoko? Dia mila zavaina daholo ve izany ry Baininy a? Ka tsy azoko ko. Fa tsy le jus anao nasiany drogue ve no itadiavanao azy io e? An? Sa antony hafa? Hay koa nisy an'izany e. Hum, tsy dia izay loatra ka. Fa nisy namako nanaraka azy any. Ny tranony tsy hitako nefa le namako io tena ilaiko be mihitsy amin'izao fotoana izao. Fanja moa le anarany teo e? Ie. Efa niresahany tamiko ihany izay ka. Fa raha za aloha ianao dia avela any izany sipa izany e. Sao dia ny ainao no manaraka any? Tsy azoko. Tsy hiteny zavatra betsaka aminao aho fa tsotra ihany ny teniko dia ny hoe avelao any izany namanao izany fa mety efa tsy namantsika intsony e. Maty ve ny tianao tenenina? F'enao ve adala e? Tsy mahazo miresaka aminao za. Eny na dia haiko avokoa aza ny valin'ny fanontanianao ireo. Mba eo moa e. Ny azoko ambara fotsiny dia hoe olon-dratsy iny, dragona iny, dia izay. Ary mandeha any amin'izay fa matimaty foana eto raha misy mahita eo an. Aa, fa iza le dragona aloha tsy azoko tsara? Le olona nanontanianao ahy teo e. Ary andana hoa mandeha amin'izay. Eny ary e. Misaotra anao nampilaza an'izany. Ary andana mandeha amin'izay ka. Ary andana amin'izay mandeha e! Ay, oaka aloha vetivety kay. Reto. Reto alao mijanona. Akanjoko ange reto e! Akanjonao ve ireo? Ay moa ireo akanjonao ô! Fa za nefa mividy an'ireo. Noho izany, anah ireo fa tsy anao. Ary lasa amin'izay mandeha hoa fa marikoriko. Andeha koa za e! Ka inona no tsy ivoahana eo e? Fa io, io indray nge izy e! Izy iza? Aiza zao zay olona eo? Za aza mba anaovana cinéma a! Rehefa hoe andeha ianao dia lasa mandeha fa tsy eo mody mamorona eo. Tsy mamorona izany hoa za, io mibahan-dalana be io izy dia tsy avelany mandeha za. Tsy raharahako izany fa lasa ianao mandeha hoa! Allez! Avelao re tompoko ô! F'inona anefa no tadiavinao amiko e? An? Maninona no tsy avelanao mandeha e? An? Satria ianao irery no mahita ahy. Ary inoako fa mety hanavotra anay. An? Fa maninona anefa nareo e? De, de, de fa maninona no hoe za mihitsy? Efa tena lasa adala mihitsy ianao ity ry Fanja a! Rivotra ve no resahanao sa inona e? An? Tena mampalahelo ahy ity ianao ity. Rado a! Mitandrema hoa ianao fa io izy mitady hanatsatoka antsy anah. Lasa adala le malalako marina. Rado a! Rado! Rado! Andray! Tonga dia torana avy hatrany izy raha vao nitsatohan'ilay vehivavy teo ny lamosiny. Rado a! Rado! Mifohaza teo ianao e! Humm! Izay vao azoko ny tian'ilay vehivavy iny tenenina. Dragona ihany izany ny rado. Humm! Andraso hoe jereko ato amin'ny tambajotran-tserasera ato. Hum! Ity izao ilay dragona. Aleo hoe vakiako ireto ampahan-dahatsoratra kely miresaka momba azy ireto. Nanambady ary niteraka iray dragona, izay tsy fantatra amin'ny teny anarany hoe iza. Herinandro tao aorian'ny fahaterahan'io zanany io anefa dia tsy hita popoka ny vadiny sy ny zanany. Nametraka fitoriana teny amin'ny mpitandro ny filaminana ny fianakavian-dravehivavy ka naiditra an-trano maizina vonjimaika i Dragona izay voarohirohy tamin'ity raharaha ity. Hum. Iray volana tao am-ponja anefa izy dia nanjavona tsy hita popoka. Hum. Hay izany efa nanambady le Rado? Dia nataony inona izany ireto vady aman-janany tsy hita ireto? Hum. Andraso aloha fa ito mbola misy kay. Ary vehivavy hafa indray izy izany a! Izy no mialy sy mpandragona. 2 volana no niarahan'izy ireo ary tao aorianan'izay dia nanjavona tsy hita mialy. Tsy hay na maty na velona. Ary tena mpamono olona izany le Rado a! Loza ity marina. Oay, ito mbola misy iray hafa. Izy no Sandra, sakaizan'ny dragona fahatelo, izay tsy hita popoka ihany koa. Andriamanitro ô! Tena arovy iny namako iny. Aiza izany ny ahitako an-dry ry Fanja? Ilay olona narahan-dry ihany mantsy mpamono olona igagana. Ahoana re ny ataoko e? Aiza ny ahitako an'iny? Ampio aho Jesoa ô! Fa fa aiza zany? Ato an-trano ianao fa ho aiza e? A? Mbola marary nga ny lohanao? Ay ianao no namono ahy? Matiko ianao androany. Ay, ampio aloha za. Ampio aho hiarina vetivety. Tsy namono anao izany aho fa ny lolo tato an-tranonao no namono anao teo. Tsy misy lolo izany hoa ato fa aza dia miteniteny foana ohatran'io ianao. Oay, Vero, fa, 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 inona ny ataonao aty e? Dia zanak'iza koa iny trotronao iny, ha? Fa ianao ve adala e? Tsy misy olona izany eo. Vero a! Fa, fa, a, ataonao inona iny? Ataonao inona iny antsy mihoson-draha amin'ny tananao iny hoa? Fa, fa nga moa tsy, fa nga moa tsy efa maty ianao e? Ha? Inona no mbola, inona no mbola ataonao aty? Fa iza anefa le Vero e? A? Dia mitazona antsy ahoana koa izy? Hafahafa koa izany an! Fa maninona ny anao indray no mahita azy? I Fanja, Fanja, Hum? ampio ahy. Matahotra aho. Matahotra inona e? Io, io izy fa tamy manatona ahy. Ah, tezitra be izy mijery ahy. Oay, mety mijanona izy. Vonjeo! Oay, azafady ry madama fa voadonako ianao a. Mba mijereva lalana e, ohatry mipoaka ny maso. Oay, fa tsy iza marina moa le anaranao e? Lanto aloha ny fiantsoana ahy e. Ay, mbola ianao ihany e? Ie. Felana ny anarako e. Faly mahafantatra. Dia faly mahafantatra anao koa. Tena misaotra an'Andriamanitra ry Felana fa mbola nataony tafahoana taminao aho. Mbola isaorako anao ihany koa tamin'ilay resatsika farany iny. Tena nanampy ahy be dia be mihitsy. Tsy misy isaorana e. Izay aloha fa veloma ianao e. Aiza kosa akia. Afaka mba asaiko misakafo vetivety ary ve ianao e? Dia any tsika no miresadresaka raha tsy tianao ny ety. Tsy izany anie e. Fa ahoana e? Ny ahy mantsy ny fotoana mira vola. Rehefa tsy miasa aho mandritry ny adiny indray dia very vola no very fotoana. Sa alohanao ny karamako? Tsy maninona raha izany ary e. Ao fa ny karamanao iray andro mihitsy ny alohako. Mety ve? Hisy ohatr'izany aiza indray ary e. Ndao ary e. Dia ho aiza izany tsika? Andao fa ary misy toeram-pisakafoana matsiro be. Sady milay koa ny fandraisan-dry zareo ao a. Ndao ary e. Ary tsy lavitra kosa kay ka. Mahafinaritra kosa aloha ny fandraisan-dry zareo e. Ny sakafony tsy hay hoe matsiro ve sa anahoana? Aza manahy ianao fa matsiro be mihitsy ny sakafo ato. Zany? Serveuse! Dia inona izany ny atao anao? Aleo ny akoho poje sy frity ngamba e. Dia ampiana jus anankiray fotsiny. Ataovy izay mangatsiaka be ao fotsiny e. Ny ahy aleoko atao an'ilay lafolafo a. Composé 3 dia frity 2. Laninao daholo ve izany? Dia aza asiana lasary ilay composé a. Oay, dia saika adinoko marina. Lasopy tongotr'omby 2, dia jus koa ataovy amin'ilay mangatsiaka tsara. Oka aloha ry Felana, fa laninao daholo ve hoa izany? Fa tsy ampy angaha ny volanao e? Ampy ka, fa soa tsy ho laninao akory ireo ko. Fa iza no teny anao fa hanary ireo? An? Ah, misaotra betsaka ry serveuse a. Ohatry, fa bataina ho aiza ireny sakafo ireny e? Omeko ny fianakaviako e. Zay aho vetivety. Fa hay ve ka olona tsara fanahy be ohatran'izao ity Felana ity e? Nomeny an'ilay quatre amis kely ny sakafony. Sa ve tena ireo tokoa ny fianakaviany e? Gaga ianao a. Ie. Tsy dia mahazatra ahy loatra ny mahita olona mitsinjo an'ireny quatre amis ireny ny tena marina. Fa fianakavianao tokoa ve aloha izy ireny e? Nga, ny fianakaviako efa lasa korazana daholo. Dia ireny sisa mba namako e. Namana lasa havana moa izany. Ny tena marina dia izao e. Na tsy mbola miaina ny niainan'izy ireny aza aho dia tsapako ny fijaliana ho entin-dry zareo. Tena marina. Mety hoe kamo tokoa, nefa mety hoe tsy manan-tsiny sy tsy manam-pidiny. Nisafidy ity asa ratsy ity aho satria leon-tsindry azo lena ataon'ireo matanjaka. Naleoko hoe ny asa tena manokana dia izaho ihany no patron-ko. Izaho no mametraka ny fepetra dia izay tsy mahazaka tsy miditra. Ary hoano amin'izay aloha ny sakafo e. Variana be mihitsy ianao. Mazotoa homana ary ianao. Misaotra e. Dia mazotoa homana koa ramose kely a. Misaotra indrindra e. Malala, amin'ny fona ankizy azy ilaozana fa tsy vitako ny hiaina irery ato. Ifonako akia ireo tsy nety nataoko tamin-dry. Aoka izay letsy a! Za nge tsy mitana alahelo amin'lah e! Misaotra betsaka fa voky e. Tsisy isaorana izany e. Dia ahoana amin'izay ilay hanampiako anao ary e? Zao e, mba toroy anah ny misy ny tranon'i Rado. Sarotra be aloha izany e. Fa ahoana akia an? Ka ny aiko mihitsy no mety hanaraka raha tsy mailo ianao ko. Ianao nefa endrika olona tsy mpanao ratsy mihitsy dia mampanahy ahy. Ka tena mila an'izay fanampianao izay nge za e. Maty any ny namako. Raha tsy efa maty. Fa ahoana? Izay tafiditra amin'io lapa io dia maty avokoa e. Ary tsy mivoaka ao eny fa na dia fatiny aza. Tsia, tsy manaiky an'izany kosa aho e. Tsy maintsy manefa ny saziny iny na tiany na tsy tiany. Efa ampy azy izay aina nalatsany izay. Dia hanao inona hono ity izy e? Hiantso polisy? Sa handeha ho any dia hamono azy mihitsy? Maninona moa? Fa eo re mba ampio ahy e! Tsy manana namana ohatran'i Fanja anie za e! Mba ampio moa re ahy e! Miangavy e! Za koa ange mba ohatranao ihany e! Tsy nanana zoky hafahako ohatran'iny aho. Saingy nasorany teto anilako izy. Mba olona tsara ihany izy saingy maty mbola loatra dia nafoiny hatramin'ny fianakaviany. Mitovy tsika izao. Samy very an'ilay olona sarobidy indrindra ho antsika. Ilay tsy ahitantsika solony mandrakizay. Mitovy. Mitovy dia aza mifampitaraina. Oka aloha e, calme ianao aloha. Calme aloha e. Ah, mitovy hono. Samy manana an'ilay olona tsy ahitana solony mandrakizay. Azoko ihany ny tiany ambara saingy tsy dia azoko loatra. Izy koa moa mitomany be tsy hitako ampanginina. Fa iza ary izany olona izany e? Aleo mody ampanginina aloha e. Dia anontaniana hoe iza izany. Aok'izay kirifelana. Ny lasa anie tsy hiverina intsony e. Ny maty tsy hifoha intsony koa. Ny azontsika atao dia ny mampahery tena ary mampanjaka ny rariny araka ny tokony ho izy. Manohitra ny tsy rariny ataon'ireo tsy vanona dia mampanjaka an'ilay tena marina e. Marina ny anao ry Lanto a. Aok'izay hoa. Saingy marary ihany ny fo mieritreritra hoe ilay olona tsy vanona mirehareha sambatra ery ihany. Ka izay nge no efa lazaiko anao e. Ny anjarantsika dia ny mampanjaka ny rariny, mametraka ny tsirairay amin'ny toerana sahaza azy. Saingy ho tamin'izay anefa dia mety hanaraka koa ny aintsika. Biby ange iny dragona iny e. Ny zanany aza ny finoany. Nga? Zanany anankitelo. Matiny daholo. Tena tsy vanona. Ireo olona mba tia azy. Matiny. Ny dadany, ny mamany. Eny hatramin'ny zandriny vavy aza. Dia sahany namono azy. Olona ve izany aminao e? Hmm? Olona nofo aman-drà? Eritrereto nge e. Olona nofo aman-drà mahavita izany zavatra izany dia ny anao nefa mba inona? Kadradraka mba matinao dia olona ohatran'izany ny fanatrehanao. Za tonga amin'ilay hira hoe sambany nahay nitana basy dia any Irak ny andeha hanafika. Tsy azonao saran-tsaina ry Lanto ny zava-bitan'iny dragona iny. Tsy azonao saran-tsaina izany. Eny e, ka raha tsy misy mahasahy manohitra azy nge izany dia hanjaka eny foana ny ratsy e. Dia inona izany ny ataonao e? Ny fonja aza ange tsy mahatazona azy e! Dia maika fa tsika indray ve? Hum, ka tsy ny an'ny fonja anie ny havana nampijaliana e, fa antsika. Noho izany dia tsika no mila miady. Tamin'ny fery tsy hita popoka dia tezitra mafy Dada tamin'izay. Tsy nanaiky na i Dada na i Neny. Eny hatramin'ny zokinay fa nikomy ny hitory azy. Nigadra iray volana teo eo izy dia tsy hita popoka. Tsy hay hoe nanao risoriso ve sa nitsoaka tsotr'izao. Ny alin'ny filazana fa tsy hita izy dia nisy nanafika ny tranonay. Ary maty tamin'izany avokoa ny dadako, ny mamako, ny zokiko lahy. Calme aloha ndry e. Somary tara fidiana kely ihany tsy nahatratrarany ahy tao. Eny hoa. Trano mihoson-drano ny saina atao ry Lanto a. Tsy nisy faty fa rà fotsiny ihany. Novonoin'ilay tsy vanona ny fianakaviako ary nentiny nanaraka azy ireo hatramin'ny fatiny rehetra. Aok'izay, courage Felana. Nieritreritra ny hamaly faty azy aho saingy izy no tonga aloha. Niditra an-tsokosoko tao an-tranonay izy. Ary ndrahonany aho hoe raha mampandre ny mpitandro ny filaminana hono dia hovonoina ny sipako. Ah, ny havanay rehetra. Ireo olona sarobidy ho ahy. Mbola tsy tena nahafantatra ahy tsara aho tamin'izay. Dia nitoriako izy. Saingy ny harivan'iny ihany dia tsy hita popoka ny sipako. Ah, efa maty ny tenentiny tany an-tranony ny fatiny. Avy eo izy niverina nandrahona ahy indray. Raha mieritreritra ny hiditra ao an-tranony dia aza manantena ny hivoaka velona izany ianao e. Nanomboka tamin'izay dia fantatro hoe iza marina izy. Nanakombona vavako aho nanomboka teo dia naleoko nanarinary diso izy. Rehefa malahelo ny fianakaviako aho dia mandalo eny amin-dry zareo eny. Mba mijerijery ireo fianakaviako efa lasany. Mety hoe trano no fahitany an'iny saingy kosa fasana amiko. Fasana fitoeran'ireo taolam-balo. Tena mampalahelo kosa akia izany tantaran-dry izany e. Tena mafy. Ao fa vonona hanampy an-dry ary Felana ary ho alaintsika avokoa ny taolam-balon'ireo fianakavianao nogadraina eo. Misaotra betsaka Lanto a. Tsy isaoran-dry izany e. Vonona nanampy anao koa hanavotra ilay namanao. Dia Venjo koa no tena anarako fa tsy Felana izany. A? Ie. Venjo no tena anarako. Anarana nanakomako ny tantarako fotsiny ilay hoe Felana. Ary iangaviako, aleo mba Felana ihany ny antsoinao ahy. Sao mantsy ka henony dia hidiran-doza eo ianao. Izay aloha fangata-dalana. Ny androko moa efa hariva. Eny akia, fa aiza ho aiza moa izany ianao mipetraka e? Sao dia ateriko? Miangatra loatra ange ny fiainana ry Lanto e. Fa ahoana e? Tsy mba manana an'izany toeram-ponenana izany aho. Nga? Rehefa tsy ataon'ny mpanam-bola saribakoly ny any anaty trano fandraisam-bahiny aho dia katy mipatory an-dalana na ireo mpanala vazo any amin'ny bara. Zay aloha fa veloma ianao. Aa, ok aloha e. Tsy hilamina amin'izany kosa ny saiko ry Felana a. Fa raha tsy mampaninona anao dia afaka mijanona any amiko anie ianao e. Misy efitrano natao ho anao irery ao. Ary raha ny tena sitrako aza dia ny mba hijanonanao amin'io asa ratsy io mihitsy. Tsy maninona fa vonona ny hanampy anao koa aho e. Misaotra betsaka Lanto a. Aa, tsisy isaoranao aho izany. Ok izay. Fa maninona tokoa ary tsy mety mahita tory mihitsy e? Vanja nefa ity tena renoka be. Izany volon-dolo izany koa mandreraka tsy misy hatoriana. Za nefa mbola hifoha maraina rapitso. Aleo arehetro ny jiro dia hamakimaky boky eto aho aloha mandra-pahitako tory. Ah, oay! Fa simba koa nga ty jiro ty? Maninona no tsy mety mirehitra? Dry! Ary inona koa izany rivotra be izany? Angaha moa izao fotoanan'ny rivodoza? Marina tsy any am-bavaravarankely izany rivotra be izany. Hum, aleo hidino ireo varavarankely ireo sao ho simba eo ka. Ah, mama! Oay! Fa tanan'iza koa aza mangatsiaka be mitazona ny tongotro izany e! Ah, aleo simba eo varavarankely eo fa za aloha tsy mahavita. Otsy, toa nirehatra ho azy koa le jiro. Aleo vonoina ka. Ary toa tsy mety maty. Izy, aleo rangahy hirehitra eo rehefa izay no tiany ah. Ah, fa, fa toa maty indray. Ary efa simba mihitsy io jiro io izany. Ah, aleo aretina fa ohatran'ny matahotra aho izany. Oay, ah, tanan'iza koa ary izany mangatsiaka be misafosafo ao izany e. Toa tsy afa-mihetsika aho marina. Ma, matahotra be aho. Io fa nirehitra le jiro. Ah! Fa, fa, to, to hiveriko. Avelao akia ny tanako ry Malala. Mifona akia za vadiko ah. Avelao re za e. Ao fa roahako mandeha any Fanja raha zay no tianao. Ah, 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 avelao akia ny tanako fa mangatsiaka be hoa ny tanan-dry. Vero ah! Vero! Mifona akia ah! Mifona aho ah! Ah! Mialy, fa inona koa no ataonao aty e? Dia zanak'izy ireny kambana kely trotronao ireny. Ah, Andriamanitra ô! Sandra! Sandra! Sandra marina! Angaha ianao bevoka? Fa inona anefa no ataonareo aty e? Naninona koa nareo no misondra be ohatran'izao daholo? Vero a! Vero! Fa inona koa ary no ataon'i dada sy mama aty? Io zokinareo, tezitra be zareo mijery ahy. Fa maninona? Dia ataony inona koa ary ireny antsy amin'ny tanany ireny? Vero a! Matahotra rery malala. Fanja! Fanja! Mifohaza ianao teo! Mama! Mifona re tompoko! Avelao re za e! Mama! Vero a! Vero! Teneno dadanao fa ambanana amin'ny antso maratra anie za e! Vero a! Vero! Vero a! Fa iza le Vero e? Dia inona ity mahazo anao? Jereo nge fa latsaka hatramin'ny pipi anao mihitsy e! Fa misy inona? Indray! Fa lasa moana koa ve ianao Rado a? Fa misy inona hoa? Andriamanitro ô! Tena lasa moana Rado marina. Midiridiry be fotsiny ny masony dia tsy miteny izy tsy mivolana. Rado a! Rado! Aza matahotra fa efa eto aho. Efa eto anilanao aho. Ok, mhm. Dia tsy milaza amin'ny mpitandro filaminana izany tsika? Ie, aleo tsy milaza mihitsy aloha. Eny ary e. Sady amin'ireo polisy ireo ange misy namana e. Nga? Namany akaiky mihitsy. Vao maika tsika mamandry tena raha milaza an'ireo. Eny ary e. Izay izany ny atao. Dia inona daholo moa ilay fanontana ny fadiny teo? Tsika tsy hanota ny hodiny fa hampiasa rano voasina fotsiny tsika hirovantsika tena. Mety izany ary e. Raha alina izany tsika no manomboka a. Ie, amin'ny fitsika miala ato an-trano. Any ho any any amin'ny 10 alina tsika tonga any. Efa matory tsara izy amin'izay. Eny akia. Fa ndry ve aloha efa vonona tsara e? Ieko. Efa tena ela mihitsy ange aho no vonona saingy izao vao tena sahy e. Ay, aza matahotra fa tsy maintsy hitantsika izay notadiavintsika. Manahy ihany aho lesy ry Lanto a. Fa ahoana akia? Sao dia ho fatifaty foana any tsika aoko. Hum, Felana, aza matahotra akia fa eto aho vonona hiaro an-dry a. Ko raha ianao mihitsy no maty any dia ahoana? Hum, raha mamonjy ny namako no nahafaty ahy dia tsy maninona. Marina lesy izany a. Fa na izany aza aloha. Maninona? Ahoana raha tsy mifantoka any? Tsy azoko. Fa maninona moa ianao no tsy hifantoka? Ka zao kosako. Zao inona? Zao hatsaran-tarehinao zao ve dia ho jerena fotsiny e? Ianao koa jerijerena fotsiny. Na tapenana ny masonao dia tsy mahita. Aha, tsy manaiky an'izany aho. Dia hanao inona nefa? Felana, diso ve aho raha hiteny hoe tia anao sahady? Lanto. Tia anao ary Felana. Tsy haiko ferana ny foko tsy tia anao. Tsy haiko aloha ianao na tsia fa tia anao fotsiny aho fantatro. Za koa ange ka tia anao sahady ry Lanto e. Saingy. Saingy maninona indray ki raha havako a? Saingy manahy ihany aho amin'ny lasako. Malala, tia anao aho. Ny olona tsirairay avy dia samy manana ny lasany. Tsy natao hifandatsahana ireny fa natao handraisana lesona. Ka eny e, vonona ny hitia anao aho n'inon'inona lasanao. Misaotra Lanto malala. Efa indimy niantso teo izay io olona io. Rato nefa ity tena resin-tory tanteraka. Hum, aleo raisina e. Sao dia mba antso ilaina maika be mantsy. Hum, eo fa notapahany indray ilay antso. Aleo rehefa mamerina miantso eo izay vao raisiko e. Ah, io izy fa nandefa message. Ao e, mba jerena. Fa raoviana ihany lah vao hitondra ilay entana manaraka? Sa ve mbola tamana kely amin'ny rafotsy dia tsy mahasahy? Hum, tsy azoko. Inona ary no tiany holazaina e? Dia entana inona koa izany? Hum, andraso fa reto avokoa ny resaky ry zareo. Ao hoe vakiana. Hum. An! Andriamanitro ô! Fa hay ve ka i Rado ihany no drakony e? Le vadiny mialy tamin'izany? Andriamanitro ô! Izay vao mazava amiko ny anton'ireny zavatra hafahafa ato amin'ity trano ity ireny. Hay ireo olona maty no manangatra aminy. Dia i Mialy ve izany ilay nampitahotra ahy ireny e? Aa! Raha i Mialy aloha tsy hanao an'izany amiko mihitsy e! Tena namako ange iny e! Namako noraisiko ohatran'ny rahavavy mihitsy. Tsy hahavita hanao an'izany mihitsy izy. Sa ve le ataony hoe vero? Hum, mety izay tokoa ngamba. Izay no anarana nantsontsoiny tamin'izy le nirediredy be iny. Hum, ty loza nataoko marina. Niala tamin'ny namako aho dia niara-nipetraka tamin'ny mpamono olona. Hum, hitanao tsara izany Rado, tsy ho taitra eo angaha ianao? Io ve ilay trano ry Felana? Ie, io ilay tranom-paty. Raha ny fahitanao azy, tsara ve? Aa, na jerena fotsiny aza ity izy efa mampatahotra ko. Fa tena tranona deba le izy a! Tranon'ny mpanao ratsy hoe. Ndao amin'izay hiditra e. Tsikarina eto ihany mantsy tsika ny farany. Ok aloha. Efa ny 10 alina ny iky izao e. Jereo anefa itsy trano amin'ny rihana fahatelo itsy fa mbola mirehitra ny jiro. Ary raha tazanina tsara dia mbola misy olona mandehandeha ireo. Sao dia mba efa hitany tamin'ny hodiny akia hoe ho akaty tsika an? Tsy mitombina izany. Ny ato an-tsaiko dia hoe mety lolo ireo fa tsy olona. Dia tsy handroso izany tsika raha tsy matory ireo. Koa raha sanatria lolo ireo, tsy ny antsika no be indrindra. Dia ahoana ary izany ny atao e? Tanterahana ilay efa nomaninako. Raha hanao lelin-jaza mandroso mihemotra eto mantsy isika dia tsy hisy vokatra ho azo mihitsy eo. Marina aloha izany e. Lanto a! Haiko hoe matahotra ianao an! Nefa manao marina isika ary misy Andriamanitra miaro. Marina akia izany Malala. Misaotra betsaka mampahery. Tsy misy isaorana letsy a! Mafana kely ery eto anilan'izany. Norohan'ny molotro dia nifihininy mafy aho. Avy eo dia notarisiny hanaraka ny diany. Miresaka amin'ny lahy nge za ry Lanto e! Ah? Toa lasa saina be izany. Mila fifantohana ange ity zavatra ataontsika ity e! Ahoana hozy izy ndry? Miresaka ho aho za miresaka amin'ny lahy. Azafady akia Malala fa lasa saina kely fotsiny aho. Lasa saina ny amin'inona? Hoe fa naninona ary ny zao tsika vao nihaona? Shh! Izany ve no mba mampiasa ny sainao? Matoa tsika izao vao mihaona dia izay nefa voasoratra. Raha taloha koa ange tsika no nihaona mety tsy nifankatia e. Marina aloha izay e. Lanto a. Hoe ahoana akia? Miangavy anao aho mba ho tena matotra mialohan'ny hidirantsika ao a. Eny ary e. Ao mba tsy zavatra ohatr'izany no ampiasa ny sainao fa ny hoe hiatrehantsika fahavalo. Maty ao nge tsika raha tsy misy famatorana e. Eny ary ho ahy e. Misy fahamatorana aza ange mbola mampanahy ihany e. Marina akia ny an-dry Malala, azafady fa nandalo kely fotsiny iny. Ao fa hifantoka sy ho matotra kokoa amin'izay aho. Hum, mba zay ahy. Oroka kely farany aloha ary milohan'ny hidirantsika ao e. Zay e. Eto tsika no miakatra. Mhm. Miakatra moramora fa tsy manakotaba be an. An? Hianika tamboho ve? Ieko. Angaha ianao tsy afaka? Ie. Hum. Mba hafa koa ianao an. Ao fa ampiako ianao miakatra ary e. Aoka aloha. Sao dia misy alika ao ko. Fa angaha koa ianao matahotra alika? Tsy matahotra fa fa eny e, matahotra ihany. Soa ihany izany ao fa tsy misy. Ary andao amin'izay e. Ndao ary e. Sady ny vorondolo koa efa mitabataba be mampatahotra. Hay ianao ihany ilay dragona. Ah? Mba fantatrao hoe iza moa ity vehivavy nentinao tato an-tranonao ity? Fa ataonao iny ny antso iny ry Malala? Hitetitetehako an'io vatanao io. Ah? Ary tsy malala anao izany koa za e. Tsy manana malala mpamono olona aho. Mody hoe Rado ny anarako e, zao e, tsy manambady e, tsy misotro e. Nefa inona? Ay ianao le dragona? Dahalo mpamono olona higagana? Ah, ah. Hum, tsy haiko hoe inona no tsy nahafantarako anao. Hay, hay ilay volombava kay. Taloha mantsy norakofana volombava ny tarehy iray manontolo, fa ankehitriny kosa nesoriny avokoa mba hanovana endrika vaovao. Tsy, tsy misy fantatro anie izany zavatra lazainao izany ry Fanjy e! Tena mba marina e! Jereo nge tenao e! Mody manao mampalahelo nefa, nefa olon-dratsy. Mandeha marina ny fotoana. Ary marina le teny hoe na ho ela na ho haingana dia hiseho foana ny marina. Hay ianao no namono amin'i Aly? Fanja, aa, asory teo amin'ny tendako teo re iny antso maranitra be iny aloha e. Miangavy anao aho, avelao aloha hanazava. Tsy misy hazavaina tsony izany e! Mba fantatrao moa? An? Mba fantatrao? Bevoka be efa ho teraky Mialy ny vonoinao. Vonoinao ny namako. Vonoinao izy satria tsy nanaiky ny hanome ny zanany ho ataonao sorona. Tokony nanefa ny sazinao ianao nefa inona? Tsy hita izay nalehanao. Tsy vanona ianao e! Vanja, mifona akia aho. Efa niova anie aho. Nanomboka niaraka tsika dia efa niova. Mifona aminao ary Vanja. Apetraho iny antso iny dia miangavy anao aho aloha hiresaka kely tsika. Tsy misy miresaka izany e! Fa, fa maninona koa ary za? Bevoka ianao ry Vanja. An? Bevoka efa ho ray volana mahery. Tsia! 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 Ah, io izy vavariana. Ary eo alaiko haingana ity antsy ity dia vahako ity fatorako ity aloha. Aza mihetsika mahery tsony a! An? Hitanao tsara angamba ny haranitr'ity antsy ity. Te, te ho sahanao koa ve ny hamono anay mianaka? André! Fa ahoana moa no tsy sahako e? Ny zanako kambana kely tao an-kibon'i Miala aza no vonoiko. Ko mainka fa ianao? Sady tsy bevoka izany koa ianao e! Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Eh! Tsy vanona mihitsy aho. Ataovy veloma amin'izay koa ny tany! Vonoy aloha iny torche iny e. Ka maizina be anie le lalana e. Mianjera eo tsy vao maika loza. Ah, ao ah. Vonoy iny dia mijereva lalana tsara fotsiny. Manara-drindrina. Eny ary e. Sady misy olona kosa any fa vonoy ahy iny haingana. Fa iza izany? Mangina aloha ianao e. Ary aza miteny intsony fa henoy fotsiny. Malala, mankaty anie izany olona izany e. Matahotra ry Felana. Mangina hoa aloha ianao. Henoy fotsiny. Fa inona ny ao amin'io efitrano io? Dia iza koa ilay olona teo an? Rado izy teo. Andana aloha ianao miakatra any ambony mijery an'i Fanja. Izy irery mantsy izao ny any. Izaho kosa hiandry azy eto am-baravarana eto. Raha vao mivoaka eo fotsiny iny tonga dia asiako avy hatrany amin'ity kibay ity. Dia hisara-dalana izany tsika? Ie, tsy maninona izany. Andana aloha jereo ny namanao haingana. Dia, dia tsy matahotra anefa ianao mijanona eo? Eny ho'a. Ary andana amin'izay. Ah, matahotra ary felana. Tsy misy maninona anao izany ihany fa mandana. Fanja reriny aho fa haingana. Ah, eny ary. Vonjeo e! Vonjeo re olona! Mama! Fanja marina, Andriamanitra fa toa mihosin-draha be ianao. Fanja! Lanto! Fa, fa inona ny ataonao aty e? Lanto a! Lanto! Mifona, mifona Lanto a! Tena mifona! Ah, tsy misy tsiny akia ry Fanja. Ao fa fatorana aloha ny kibonao fa tena mandeha raha be izy izany. Lanto a! Ah, aza miteny be aloha e. Ah, mandehana mandeha fa matiny eo inkenao raha tratrany eo e. Ah, tsy ry Fanja. Tsy vitako mihitsy ny hamela anao irery eto. Tsy maintsy miara-mivoaka ato tsika. Ao. Misaotra. Tena misaotra letsy a. Mhm. Mangala aloha aina fa mbola reraka be ndry. Manana fotoana kely ihany mantsy tsika. Zay koa ve iny tsy nivoaka tato ihany e? Lanto koa izay tsy hita ihany. Hum, atao ady vomanga ny kirijavola rangahy ty raharaha ty a. Voamasona avy hatrany ny mpijeriko. Tonga dia hidirako ao iny fa ela be izany. Ah, iza izany? Iza hoa? Iza? Hamaly sa tsia e? Maizina be koa ato izany. Ao tsy valiana fa avela hiteny-drery eo. Tontolon'ny tantara. Ary saro-tahotra ihany anie izy izany e. Ah, iza hoa ilay niditra teo? Very ve sa Mialy sa Sandra? Iza hoa? Hamaly ve sa tsia e? Hum, ary enjehan'ny eritreriny ihany kay ny mpanao ratsy a. Hum, izany rehefa manao ratsy e. Nandrehatra telefaonina izy. Soa ihany aloha za fa niafina tato ambadika ireto baoritra ireto dia tsy hitany e. Variana be izany. Inona loatra angaha ny zavatra jereny ao anaty findainy ao? Hum, dia efa miomàna aloha ianao ry Rado fa fatinao sisa no mivoaka ato an! Raha hivoaka koa aza. Amin'izao izy vary izao no tonga dia asiana. Isa. Roa. Inona ity? Misaotra betsaka letsy ry Lanto a. Raha tsy tonga teto angamba ialahy dia tsy haiko intsony izay nahazo ahy tato. Misaotra letsy a. Hum, tsisy isaorana akia. Inona fotsiny moa any maha mpinamana raha tsy hifamonjy amin'ny sarotra e? Mpinamana ve hozy izy elah? Ie. Mety tsy namana fotsiny kosa angamba e? Tsy azoko. Efa ela ange no tsapako e. Hum? Saingy fantatro hoe menatra ianao no antony tsy nilazanao izany tamiko. Na dia tsy miteny aza ialahy dia efa fantatro hoe tia ahy koa. An? Lanto a. Hum, eny e. Efa ela ange aho no tia anao e. Efa ela no niandry anao hikaoty ahy saingy saro-kenatra loatra ianao dia tsy nety vitanao mihitsy ilay izy. Fa ianao ve adala e? Tsy adala izany letsy ah. Ary ao aloha ataoko bisous mihitsy e. Hum, mialà ianao ry Fanja. Tsy hoe akory raha namonjy anao taty aho dia satria tia anao fa satria ianao no namako. Dia maninona koa nefa e, hein? Ie, tena tia anao aho taloha saingy mba nirarahianao ve? Hein? Nodianao tsy hita daholo. Zao ianao ve lanto ah, lanto ah. Ka taloha letsy izany ah. Aa, tsy fotoanan'izany izao ry Fanja. Mitsangàna teo ianao dia ndao hamonjy an'i Felana fa izy irery no miady amin'ilay tsy vanona iny ihany. Fa iza ilay Felana? Aa, andao fotsiny aloha fa aza be fanontaniana e. Dia sahanao ve ny namadika ny voady nifanaovana ry Felana? Naleonao ve nanampy ny fahavalo? Ianao no tena fahavalo tokony novonoiko hatramin'izay. Ary vao teto aho. Vahana hoe? Tsy manampy ny mpamadika izany ary Felana. Heverinao ve hoe tsy ho hitako ianao le niditra teo iny? Tranoko anie ato e. Haiko daholo ny toerana ato. Ary aleteo tsara ao anatin'ny loha kelinao io ry Felana fa tsy tranon'ambo amboarina fahatany ity trano ity a. Efa nisy kajy tao. Ary efa niomana ny hanaovana asa ratsy mihitsy. Mety adinonao sy le bandy iny angamba hoe efa mandroso anie izao Madagascar e! Efa manjaka koa ny teknolojia. Trano fanaovana ratsy ve aminao dia tsy hisy caméra de surveillance? Ny efitrano tsirairay ato dia misy caméra avokoa ary mifandray amin'ity telefaoniko ity daholo ireo caméra ireo. Hita mihitsy nareo hoe mbola tsy mpanafika trano. Tena daika betsy. Letsy vaniny ity. Omeko safidy malalaka ianao ry Felana a. Na ianao miara-miasa amiko dia antsika ny fandresena, na ianao miaraka amin'izy roa dia lasa korazana miaraka amin'iretsy havanao iretsy. Mama, Dada, Vero, Rena kely. Hay ato ny fitehirizanao ireo olona vonoinao rehetra. Tena tsy vanona ianao. Aleoko maty toy izay hiara-hiasa aminao. Ny vitako aza efa nanenenako. Fa efa nisy nanampy ve? A? Dia ho sanatria ve ka ianao indray no ampianariko mitia e? A? Lanto anie ka sakaizan'i Fanjy e! Ianao fotsiny no manaiky ampiasonina eo. Tsy mino ny lainganao za e! Zany no izy e! Mamono olona aza ve vitanao? Maika fa ny handainga hanahirana aminao akory? Tsy mino ve ianao? A? A! Jereo ary ty. Lanto a! Efa ela ange ihany ity anao e! Efa ela ny niandry anao hikaoty ahy saingy saro-kenatra loatra ianao dia tsy nety vitanao mihitsy ilay izy. Ianao ve adala e? Tsy adala izany letsy a. Hum. Ary ao aloha ataoko bisous mihitsy e. Mbay ianao fa tsy. Lanto. Dia vitany ve? Tsia. Tsia. Mangina re rahavako a. Mbola eto anie aho vonona ny hanampy anao e. Ary aza manahy ianao fa vonointsika any daholo ireny e. Miala ianao e. Tsy vanona daholo nareo. Felana, tsy mbola nandiso fanantenana anao aho. Ahoana? Vonona ve ianao ny hiara-hiasa amiko? Leo aho. Leo ny fitaka sy lainga. Leo ny hampijaliana. Anjarako indray izao ny mampijaly. Izay mihitsy hoa. Ary moramora ianao ry Vanja. Ato ilay varavarana nidiran'izy roa. Ianao a, miafina ato aorianako ato. Izaho kosa handaka an'ity varavarana ity. Ay. Avy hatrany dia tsondromiko ny antsy iny radoradonareo iny. Vonona ve ianao e? Eny letsy a. Vonona aho. Isa, roa, telo. Felana, fa angaha nareo mpinamana? Eh, tonga soa nareo roa. Oay, azafady letsy e. Adinoko ny nanao ny présentation. Izy no antsoina hoe Felana, olon-tiako vaovao. Felana, dia sahanao ve? Tsy nampoiziko. Ary mangina ianao a! Dia apetrao moramora koa iny antsy amin'ny tananao iny. Tsy hametraka an'ity aho e, ataovy izay ataonao. Ahoana no anaovantsika an'ireo ry malala? Aiza e, ny hitako izao dia hoe ho ataontsika laoka ireo. Fa iza koa nefa ndry e? Sss, mangina aloha ndry e. Inona ary ity tsy mahalala fomba be ity? Sa mialona ny fahamanjako indray? Inona koa no ialonako anao? Dia mangina ary. Ary ela be izany fa aleo vitaina ny amin'ireto ry Rado a! Felana, mifona akia raha nisy zavatra nataoko tsy tianao a. Aza manao an'izany moa Felana. Olo-marina anie ianao e. Aza miara-miasa amin'io intsony moa e. Efa vonona ny hanampy anao anie izahay e. Tena tiako ianao ry Felana. Felana, mba miangavy moa e. Mitsangàna koa ianao teo ry Lanto a. Tsy hoe raha miangavy koa ianao dia hitserana. Ny aty valifaty miampy valifaty ka samy mizaka ny vokany. Iny koa ny anao tatazo! Ay! Ah, Felana! Andray! Velesiny tamin'ilay kibay ny lohan-dRado. Avy hatrany tonga dia torana tsy nahatsiaro tena izy. Tsy maintsy nanao an'ireny aho mba hanavotako antsika. Efa natahotra be nga ialahy? Misaotra akia Malala. Lanto a! Mitandrema ianao fa mitady hanindrona antsy anao avy aoriana ange Rado e! Lanto! Inona ity? Isaorako an'Andriamanitra aloha fa tapitra tany iny resaka iny e. Torana fotsiny kay raha tao aorianan'ilay daroka nataon'i Felana azy. Saika hanindrona antsy ahy izy rehefa hitany fa variana nifamihana tamin'i Felana aho. Soa ihany aloha fa teo Fanja e. Novelesiny tamin'ilay kobay indray mandeha Rado ka maty avy hatrany. Rehefa nanao ny fizahana ny mpitandro filaminana dia hita tao ny taolam-balon'ireo olona tsy hita popoka ary tao ihany koa ny taolam-balon'ny fianakavian'i Felana. Naterina teny amin'ny toerana sahaza azy ireo faty rehetra. I Fanja indray nody namonjy ny mamany tany ambanivohitra. Izaho sy Felana kosa nanorina ny fiainanay vaovao. Ary tena zava-dehibe dia ventso amin'izay ny fiantsoana an'i Felana, izay tsy iza moa fa le tena anarany. Manomankomana ny mariazinay izay roa amin'izao fotoana izao. Efa tsy andriko ery. Malala a! Andao letsy fa tara! Amin'ny 9 ange ny fotoanantsika amin'ilay fanandramana akanjo mariazy e! Ho avy ary Malala a! Re nareo teo? Tranom-paty. Nosoratan'i Fihobiana. Ireo nanome aina ny tantara. Les mecs. Anjary Liva. Ary Liva. Ary Salohy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Olomihaja Nirina no nanatontosa. Tontolon'ny tantara.